Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia voalohan'ny volana novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 2 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina na izany na tsy izany aza dia entanina ireo mpiandriaka indrindra amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy mba hitandrina hatrany rehefa mivoaka an-dranomasina satria hanonja be na hahery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny toetry ny andro any amin'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hisy tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja 1 hatramin'ny 1.4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja 1.3 hatramin'ny 2 metatra. Hahery ny ranomasina any atsimon'i Vangaindrano ka mety ho tafakatra 2 metatra sy sasany ny haavon'ny onja. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy andrefana kosa rehefa tolakandro ka manodidina eo amin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina any atsimon'i Morondava ka ho iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Hadimy mpanonja kosa ny any an-kafa ka manodidina eo amin'ny 1 metatra ny haavon'ny onja. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 0.6 metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka eo amin'ny 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 0.4 hatramin'ny 1 metatra.